Fitaovana ny HVKL, irak'Andriamanitra hitondra ny teny soa mahafaly, hanambara aminao ny fitiavan'Andriamanitra anao sy ny famonjeny. Maro ny mihevitra amin'ny olona fa efa nafoin'Andriamanitra izy noho ny faharatsiany, noho ny ota nataony, angamba koa noho ny zavatra mamoafady heverina fa tsy tokony hitadiavanao an'Andriamanitra intsony na ilanao Azy. Tiako milaza aminao, Jesosy tsy tonga nameloka anao a, tsy tonga Izy hanilika anao, tsy isan'izay manenjika anao Izy, fa mandraka androany Jesosy, Izy ilay tao Jeriko, raha niteny tamin'i Zakaiosy Izy fa tonga ny Zanak'olona hitady sy hamonjy ny very, amin'ity takariva ity, ianao raha very ka misy faharatsiana niainanao hatramin'izay, nirahan'izay hitondra izao vaovao mahafaly izao, ianao no antony nanirahany anay eto, Tonga ny Rainao hitady anao. Tonga Izy hikarakara ny fiainanao. Tonga Izy haneho am-pitiavana fa tsy rariny raha fohy na very mandrakizay ianao. Rallye de Miracle 2012, N'aiza n'aiza, fahagagana miaraka amin'i Jesosy. Tiako ho renao ry mponin'i Toliara. Tonga ny fotoana hampitsibadihan'Andriamanitra ny tantaran'izao tontolo izao. Miarahaba anao Andohanarivo, f'ianao ilay kristianina tonga eto Andohanarivo io no avy ny firenenao hamiratra rahampitso. No avy ny Toliary hamiratra ato ho ato. Tsisy hevitra fa tsy maintsy mody miaraka amin'ny fahagagana ianao. Jesosy avy any Nazareta mpanao fahagagana. Maso nazavona nandritry ny efa-taona. Maso fotsy a! Nosokafan'i Jesosy mahita anao anie. Jereo tananao ny zavatra ataoko. Iray, roa, telo. Narenina ny sofiny havanana tsy nandre a! Nosokafan'i Jesosy. Mandre teto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Tia anay Jesosy! Jesosy! Jamba izy nandritry ny herintaona, nanjavona be mihitsy ny masony, voninahitra ho an'Andriamanitra fa zao efa hitan'ny Pasteur Liva sady hitany tsikitsiky ny kopakopa-tanana. Mandritry ny dimy taona, tsy afaka mandeha raha tsy misy béquille anankiroa. Androany izy niditra teo tamin'ny béquille, zao izy hivoaka eto, tsy misy béquille dia efa mampitsika an'i Jesosy. Horakoraka ho an'i Jesosy e! Narenina ny sofiny roa nandritry ny 16 volana. Tsara Jesosy. Tsara Jesosy. Fitiavana avy eo an'Andriamanitra. Fitiavana avy eo antsika an'Andriamanitra e! Ramose Boboli, 28 taona, tsy nandeha hatramin'izay naha olona azy, nampandehanin'i Jesosy androany ity fitiavana avy eo an'i Jesosy! Mandehana ianao, mandehana. Tsy nahay niteny Jesosy. Haleloia! Tiaka mampetira ho an'i Jesosy manao mahagaga sa tsy mahagaga? Tiaka vanona renina tsy afa-miteny tsara koa. Sady maheno. Sady maheno. Moana sady nahay niteny.